Atolotra anareo anio ny tantara indray miseho nosoratan'i Souza Marie Eolande, tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Ny mariazin'i Kiala Noro. Ireo hanome aina ny tantara, Iolo sy Liva miaraka amin'i Sinez, Faly ary Rakoto. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Noro a! Ah! Zany indray le ah! Ianao ty de tsy azo tenenina mihitsy a! Ay, fa Ka rehefa hoe antsoina de tsy manao an'izany ah zany hoa, fa mba manaova hoe ahoana tompoko na hoe ho avy e! Tsia, efa mahazatra ahy loatra mandre ny fimenomenomanao ry Ka Faly a! mandreraka ko! Tadidio koa fa mbola ho leo ihany aho ko! Ka fitiavako anao nge zany ry Noro e! Ny olon-tiana no tenenina sy anarina. Tsapako mantsy fa mbola betsaka ny zavatra tokony hampianarina anao e! Tsia! Eny e! Ny anao koa angaha moa tsy izany foana. Dia rehefa aleo ve ianao dia mitady hisaraka amiko dia avy eo eh, tonga dia avy hatrany dia ateriko any ambanivohitra? Ss! Ko raha tsy hanoro anao an'izay ambanivohitra io koa ako. Sa mitady renireny eran'ny ville indray izany? Tsy misy iraharahiana an'izay ataoko rehefa misaraka tsika e! Eny ary ko, ho hitantsika eo izany. Hum. Hum. Fa aleo aloha handeha hiasa fa sao dia tara eto ka. Sady adinoko hatramin'ilay zavatra saika ho lazaiko. Noro a, hmm? mba omeo 500 a. Fa angaha tsy nisakafo indray nareo e? Hum, nahandro fotsiny indray izay alina e. Tena noana be mihitsy aho izao. Ka andao aloha raha hiaraka amiko etsena dia vidianako lasopy sy composé dia avy eo omeko vola e. Eh, raha hialina indray izao ny vola entin'i Noro miantsena any io, hitako eto mihitsy. Miampy 5000 androany. Oay. Fa hividy kapa mantsy aho fa efa simba ity anatiko. Iny ve dia simba ry Noro? Hum, ka tsy tiako intsony tiako. Omeo ahy rehefa tsy tianao e. Tsy mampaninona a? Tsy maninona re e, Noro koa oty. Eny ary e. Faly a, Hmm? misy zavatra tiako lazaina aminao. Hmm, ka ohatry ny tena valaka be aho izany ry Noro ka. Hum, mba otroro kely aho aloha fa eh, rehefa avy eo ka. Tsy henonao akory ny teniko. Ah, eto ary ny teninao e. Ka entiko aiza e? Fa zao aloha e. Hmm. Faly aho, tapahako ny voloko. Inona? Zany hoa ho tapahako Aza ny voloko. miadaladala re ry Noro a. Volo tsara tarehy tsy misy oatra azy io ka notapahana a, tapahana. Fa maninona e, a? Eh, ka fa maninona koa nefa notapahana e, tsy azoko mihitsy. Ka tsy hita mihitsy tsinona izay hanaovana anazy ange e. Mhm. Mandehana eto any amin'ny coiffure fa tsy tapahana izany na ny singany iray aza, zay. Nanaiky ve izy? Tsy nanaiky mihitsy izy e. Izany ve? Izy aza tafatsangana teo amin'ny seza nipetrahany mihitsy raha vao nandre an'ilay hoe hotapahako ny voloko. Ha, nefa ianao izao a, raha bory io volo io, tena vao mainka tsara tarehy be mihitsy. Ka tsy hitako mihitsy ange ry Fanja izay atao e. Ohatran'ny tsy te handany teniny aho sady nomeny vola koa aho reto hoe mba andehanako any amin'ny coiffure-ko. Fa angaha any amin'ireny coiffure ireny? Tsy haiko e, fa reto no nomeny. Izay ambiny eo dia vidianana zavatra hafa. Ha, tena miadana akia ianao ry Noro amin'iny faly iny a. Izany tokoa e. Izany mihitsy. Nefa izaho indray no ohatran'ny mitady hidaladala hoe hisaraka amiko. Tsotra amiko loatra izy e, fa izaho no tena mitapy. Tena very ianao raha ny miala amin'iny faly iny. Marina e. Fa andao aloha handeha amin'izay tsika e. Dia izao fitafiana maloto be izao ve no entiko hiditra any amin'ny coiffure? Sa andrasanao ao ivelany aho dia mba omena goûter ianao mandra-pahavita ny voloko ary e. Izay tokoa re no mety e. Aiza ianao Rabe tokotany a? Inona indray ity akano mitonona anarana ity ry Noro e? Hay ve ka izany ny anaranao e? Fa maninona no nafenina e? Iny ny kara-panondronao? Soa ihany aloha fa vao teo am-panasana lamba aho fa tsy efa nipasoka. Fa angaha aloha manana tokotany be mihitsy ianao no atao an'izany ny anarana e? An? Aza mba manany ihany kely ry Noro a! Ny anao aza ange ka teny Antaninarenina sy Tsaralalàna ny tokotaninao e! Aza mba mifanala baraka ry Faly a! Ianao ary hitako namaky ravato mihitsy raha vao nahita anako. Ka saika kenda ako. Mbola tsy nahita ohatranao mihitsy ange ry Noro e! Aiza ve ka ny ziponao hatreny an-kitrokely dia miaraka amin'ny ambonin'akanjo ba matevina ko. Ka zany no nanananaiko. Roa volana lasa tokoa moa izay. Ee. Tadidiko ange ianao raha vao nahita ahy e! Le nitsiky vendrana dia sady nangidihidy tongotra ohatran'ny te hanatona angambany. Ssss, taiza koa e! Hitako. Mahasosotra tsy. Ka ianao anie manao an'ahy e! Nefa rehefa atao tsy mahazaka akory. Ka raha tsy fidiny ho ahy koa no nijorojoro teny Tsaralalana sy Tarinarenina teniko. Fa inona tokoa aloha ny antony e? Vazivazy tokoa atao fa tsy mbola nolazainao ahy mihitsy ange e! Za ange ry Faly niasa tamin'olona no nahatongavako taty Antananarivo e! Mbola vao 12 taona aho tamin'izany. Za izao 17 taona. Dia rehefa kelikely izany hanamboarana kara-panondro? Dia mpivavaka be izany ilay ramatoa. Fa ilay rangahy tena mifanohitra be amin'ilay ramatoa mihitsy. Dia indray alahady izay izany rehefa hoe lasa mivavaka ohatran'ny fanao izany ilay ramatoa, dia izay no tao an-trano. Dia nitereny hanaovana firaisana aho. Soa ihany nefa fa natanjaka dia natohatra azy tsara sady ilay rangahy koa fa reraky ny toaka sotroiny fa mpisotro toaka be mihitsy mantsy ilay izy. Saika nidiran-doza ange ianao izany ry Noro e. Hum, za nitsoaka nandositrako dia tsy niverina tany intsony aho dia izay. Hay, dia taiza foana ianao hatramin'iny nahitako anao iny ka? Tany amin'ilay rahavavin'ilay mpiasan'olona namako. Roa andro no nipetrahako tao amin'io vehivavy io. Izy irery moa no nitokantrano tao tamin'izay e. Dia notereny hitady vola faran'izay haingana aho. Dia ahoana? Koa aiza anefa moa? Ny fivarotan-tena hozy izy no vola vetivety. Dia raha azoko tsara ange izany voalohany nijoroanao teny amin'ny sisin-dalana izany le nahitako anao iny? Hum, soa ihany aloha fa tojo anao ary Faly a. Hum, ka ataovy anatra izany rehetra izany e. Fa mbola averiko eto indray ry Noro a. Fa matoa za mbola mitazona anao ato an-tranoko dia vonona ny hanambady anao ary eny e, mbola ho any amin'ny ray aman-dreninao tsika fa aza matahotra e. Tiako ianao dia mananatra sy manoro anao foana ange e. Tsapako tokoa fa tena tia ahy ianao ry Faly a. Ka izay mantsy. Tsy hahita lehilahy toa anao aho ary manomboka izao dia hanaraka foana an'izay lazainao rehetra aho e. Fa angaha tsy maintsy miera amin'ny Faly foana ianao vao afaka manao zavatra e? Ka tsy tiako ange ry Fanja manao zavatra tsy ankasitrahana e. Hum, dadanay sy mamanay indray a, dia tsy mba toy izany. Eh! Hum, na na mifampiresaka aza mbola tsy hitako nataon'izy ireo e. Sady samy manao izay tiany dia izay zanany hoa no mihinana ny tady kiraron'izy mivady e. Hum, Faly indray aloha dia manoro ahy zavatra maro e. Tena isaorako azy mihitsy ary izany ko. Sady tsotra be izy iny e. Izany mihitsy. Hum, vao miarahaba azy fotsiny aho dia efa misokatra ny paosiny manome vola. Notantaraiko azy ange ny fiainanareo e. Hay ve? Tena nihoraka mafy mihitsy izy fa rehefa avelan'ny tsena any Analakely tsika dia vidianako akanjo sy kiraro koa ianao. Dia misaotra mialoha e. Oronoro e. Hum? Ary lasa ohatran'ny tsara tarehy sy lasa madio nge le fanja namanao iny e. Ka mahasosotra ange ry Faly ny mahita anazy misavoritaka e! Nefa izy mampalahelo ahy dia entiko miaraka amiko miantsena foana. Za nefa mihaingo fatratra. Dia izay no nividianako akanjo ho azoko. Mividy kapa dia vidianako izy, mividy poketra dia vidianako koa izy. Hum, ka mba olona tsotra kosa ange ianao izany ry Noro e! Dia tsy mahatezitra anao ve ry Faly ny anaovako an'izany? Ah, nahoana moa ka? Vola efa nomeko anao reniko dia izay anaovanao azy ihany. Ianao no tena olona tsotra ry Faly a! Hum, fa hono aloha e! Hum? Maninona hoa raha hoe alaina hanampy anao ato an-trano izy iny e? Dia asa, tsy haiko hoe omena karama isam-bolana, ahoana ny hevitry Noro ka, hein? Tena hevitra tsara tokoa izany a! Ary inoako fa tena hahafaly an'i Fanja ihany koa. Hum, ka firy taona moa izy iny e? Lazainy hoe 16 taona. Dia izy hono no vavimatoa amin'izy mianadahy izany. Zareo mantsy dimy mianadahy ny zanaky ny ray aman-dreniny. Dadany zareo koa hono tsy manome vola mihitsy ao an-tranoko. Zara raha mihinan-kanina izy mianakavy. Mampalahelo mihitsy ange ry zareo ireny e. Dia hono hoa, atao kilasy mody sa atao kilasy mandry? Aleo izay tiany re e. Ny tranon-dry zareo rahateo moa ohatran'ny tsy lavitra eto ko. Zay e! Fa aleo aloha andeha andro ry Noro fa ohatran'ny mafana be izany andro izany e. Za koa andeha hijery ny sakafontsika any an-dakozia fa efa miha ho alina ihany ny andro. Ol ty ry Faly e. Ahoana lesy Rado? Tena tsara tarehy lesy iny Noron'ny lahy iny, tena marina e. Fa ahoana? Taiza lesy no nahitan'ny lahy an'izy iny e? Ny marina rehetra lesy tsy filaza. Aa tany ambanivohitra letsy e. Bebe anay aloha mitantara taloha tamin'izay mbola ankizy e. Fa nisy hono izany zaza vavindrano izany e. Ary ankehitriny aho izao mahita azy mivantana. Ary tena mino aho fa misy mihitsy izany lesy hatramin'izay e. Ka tsy azoko ange hoe aiza ialahy no mahita zazavavindrano e, an? Ka i Noron'ny lahy iny lesy fa iza indray a? Araka ny lazain'i bebe anay mantsy dia tadidiko tsara hoe lava volo be hono izany sady tsara tarehy izany zazavavindrano izany. Dia Noro no anarany. Ka mazava ho azy le lesy izany fa zazavavindrano iny Noron'ny lahy iny e. Anganom-bavan'antitra lesy ny an'ny lahy. Tsy zaza vavindrano izany Noro e! Mazava amin'lah ve izany e? Fa hono aloha e! Tena tia akondro ve aloha izy iny e? Ein, tena tia izy fa tsy azoko fa ahoana inona no tian'i lahy tongavana ka? Fa ahoana? Ary tsy tia sira sy trondro? Le ty letsy bandy mampiomehy. Fa ahoana e? Tsoriko amin'lah nge ity ry Rado fa rehefa trondro ny laokanay dia ataon'i Noro be sira e! Zany hono ny itiavany azy ko! Ka efa zazavavy rano mivoatra zany ny anareo fa tsy ao anaty rano intsony ko. Elah ty lesy ry Rado dia tena tsy resy dohika mihitsy ko. Hum. Andao amin'izay lesy hiasa fa efa lany koa ty ny sakafo. Andao ary e. Tena tratra hariva koa aho ty ko. Efa mialina ihany ny andro. Hum. Ah! Io eny mba misy tanàna ka. Hum. Ary ohatry mifefy mihitsy ange izany e. Dia aiza no hidirana amin'izao le aza? Zovy e! Oay! Ary misy olona izany. Zovy hoa! Fa taiza ny poirany? Ary iza no tadavinao? Tena feon-dehilahy. Maizina koa moa ka tsy hita ny tarehiny ko. Aza mieritreritra ny hiditra ato ialahy fa tsy ho tafiditra ato velively a! Dia efa miteny aho mandehana miverina. Hum. Andraiza ny fahasahian'ity lehilahy ity. Ary sady lasa ange izy izany e. Fa tsy azoko mihitsy hoe taiza ary ny poirany e. Dia tsy hitako koa ny nidirany. Hum. Za kosa aloha tsy maintsy tafiditra ao na faly ianao na tezitra e. Ny kandrefana no tifiny teo, za eny avaratra ato. Dia avy eo enihiko io tamboho io na avy aza io tsy maintsy todiko e. Zay. Andraso. Andraso aloha kirisa moramora. Ry lanitro, to, to mbola ala be mikitroko ity fa tsy tanàna akory. Nefa dia mifefy. Hum. Aleo rangahy hiroso ihany ka. Hum. Tena hihazakazaka ka. Ary ohatra misy manaraka ange izany e. Aleo aloha hihazakazaka mafy ihany. Tena misy manaraka mihitsy ka. Faly a! Faly! Faly! Mifohaza amin'izay! Ary Mifohaza amin'izay hoa. Efa mazava be ny andro ry Noro. Eny e, mba matory maraina fa tsy miasa ko. Sambasamba mba nahita anao natory maraina. Hum. Koatra mahamenatra be anah izany matory maraina izany ka. Hum. Aleo aloha hiarina eto ka. Fa hono ary Faly a. Hum? Fa naninona kay ianao no nisefosefo be ohatran'ireny misy manenjika ireny e? Hum. Tsy fantatro akory ary izany ko. Ah, mety nanofy angamba ianao izany ko. Eny e, nanofy ianao izany fa mandehana manao dosy fa za andeha hikarakara ny sakafonao e. Eny ary e. Nanofy. Nanofy tokoa alina. Ty indray ilay lehilahy mpanadala ty. Halako izany raha olona a. Manahoana Noro? Manahoana Rado? Inona ny vaovao? Hum, any aminao ka. Sao ndeha hitsena izao e. Nga tsy niasa? Tena tsy salama dia nahazo repos e. Hay ve e. Olona mirejareja be izao no dia hoe marary. Kamo fotsiny ity. Fa zao a. Hum? Lava sady tsara anie izany volon'i Noro izany e. Mbola tsy nikasihan'ny nety mihitsy io hatramin'izay nahavoloana azy. Ka zazavavindrano koa ve hanety volo e? Eh, dia hono a. Hum? Eh, lava volo toy izao daholo ve nareo rehetra sa Inona koa ny idiran'ity amin'izany? Izany tokoa e! Izay mpihavana rehetra mihitsy an, lava volon-doha daholo. Porofo iray mivaingana izany ry Faly fa izy mianakavy hono lava volo a. Aa, ohatran'ny hoe manelingelina anareo ve aloha e? Hitako sady mibahan-dalana. Tsy misy an'izany re Rado a! Enao koa o! Ka eny e, fanontaniana ihany iny aloha fa zao e. Tia gâteau ve aloha nareo e? Njay fa misy resak'anona. Za aloha ohatran'ny tsy dia hahavoa loatra fa Fanja angamba no tsy haiko, ahoana ry Fanja? Indry ry nao fa manao izay hahatapaka ny tendako eto fotsiny. Eh, lazao ary izay tianareo fa vidiako e. Mm, ranom-boankazo ary atao e. Andao ary aty e. Mba omeo soda lehibe iray anie ramose e. Mhm, dia ataovy amin'ilay biscuit 18 petit beurre ireny. Biscuit tsy milay izany. Hum, ka manaona patron? Aza mba mifanala lisa ry Faly a. Marina izany ko, tsy patron ve nareo rehefa hoe te hiasa dia miasa, rehefa tsy te hiasa dia tsy miasa. Ka za lesy nandeha namandrika vorona tany ambanivohitra. Hum, dia nahazo firy ialahy ka? Hum, vovo aloha no nataoko e. Hatramin'izao aloha mbola tsy nahazo, fa raha azoko eo kosa aloha tsy havotsotro intsony e. Ialahy ty lesy ry Rado Eny e, meza tsara e. Fa ialahy mihitsy no hirarakivy. Fa ahoana Ahita ka? izay ho azoko eo. Fa angaha moa ity tsy trondro ny fandrihana amin'ny vovo an? Tsy Marina azoko ny mihitsy. an'lah. Hum, ka zany ka. Apetraka any anaty rano ny vovo dia tamy eo izay tonga ao. Hum. Fa zazavavin-drano no tratra eo fa ho hitan'lah tsara. Tena efa mitapy ity bandy ity. Fa naninona ary lery e? Tena hiala eto aho ka. Fa inona koa nefa moa no hijanonako eto e? Ny andro ity efa alina be. Jereo nge izany feo mampatahotra be izany e! Nefa aiza angaha nefa ny lalana e? Hum, aleo rangaha itsy no aroahako aloha iny mihitsiny. Iza? Za tompoko. Fa tsy efa miteny amin'lah hoe tsy mahazo mandeha aty ialahy, ha? Oay, ary toa rado ity, te, tena rado. Tena faly be aho mahita azy, avotra ihany ialahy ry Faly a. Ho hitan'lah tsara ny azo an'lah io fa be loha loatra. Hay, tena tsy tratra intsony izy. Fa tsy azoko hoe inona ary ireny ataon'i Rado ireny e. Dry, fa inona ity tamin'ity? Olona, aa, biby io ka. Oay, ary mitady handrapaka ange izany e. Aa, eto aho re tongotro ka. Lasa izy izy teo. Aa, tena tsy hitany aho ka. Ary mahafinaritra be ity toerana ity izany. Hum. Andraso aho aloha hisasa etsy amin'itsy rano itsy ka. Eh, eh, tsy azoko ty anio, tsy azoko ty anio ah. Fa, fa iza izany e? Tsy azoko ty anio fa anay e. Eh, iza koa ty olona misarakorako volo ty e? Hatreto haratsy ny tarehiny. Tena mampatahotra. Hum, aleo ialany ity sao dia handoza ka. Fa maninona e? Hum, dia tsy haiko mihitsy akia. Indroa izay. Ary avy eo koa tsy tafafoha maraina ohatran'ny fifohazana izy. Dia mety hoe nanonofy ratsy be ve izy tamin'izany e? Asa mihitsy akia ry Fanja. Ha, ity indray le ry Fatamy. Hum, ny ahy aloha dia hanina ihany e. Moramora ry Fanja. Manahoana nareo roa vavy? Tsara fa misaotra e. Manahoana e? Ary ho aiza izany? Andeha hividy kapa amin'ny mamanay aho e. Fa hono ary Noro. Ary faly aho toa tsy mba tia miantsena rehefa andro tsy fiasana toy izao e. Manao raharaha ao an-trano ao izy ko. Ay kosa. Fa zao ry izy roa vavy e. Mba afaka hanampy ahy hividy ka hividy kiraro ve nareo e? Tsy maninona ka. Tena tsotra anie ity Noro ity e. Ianao no tena tsotra be Rado a. Raha mba fantatrao mantsy ny kitrikitrika ao an-dohako ao e. Eny e, fa izay tianareo koa lazao fa vidiako e. Za aloha dia kofehy mpanara-panjaitra fotsiny e. Nefa mba mahazo izay tokony ho azoko ihany aho ve? Ah! Ohatry ny kamokamo aho izany ka. Fa maninona mihitsy ary aho manonofy ratsy be ohatr'ireny foana e? Sady ny mahagaga anah dia ohatran'ny hoe nofy mitohy izany foana ilay izy. Tsapako mihitsy aloha hatramin'izay niresahan'i Rado an'ilay hoe zazavavindrano zazavavindrano iny dia ohatran'ny manofy mampatahotra be izany foana aho. Dia ny mahagaga ahy dia Rado hitako foana ao anatin'ilay nofiko, nefo nedala ohatran'ny tsy te hahalala izany mihitsy. Ary ohatran'ny hoe mikasa hamono ahy mihitsy nedala e. Rehefa tsy manaraka ny teniny aho, hozy izy dia tsy tokony hiditra ao amin'ilay toerana. Dia nofy ka nofy ihany tokoa ve aloha izany e? Roviana ihany hoa tsika no any amin'ny ray aman-dreninao e? Hum, aleo aloha miandry kely mihitsy aloha ry Noro a. Eny e, fa tsy maintsy ho any tsika fa aza matahotra ianao. Dia avy eo koa ho any ambanivohitra any aminay tsika an. Eny e, fa hono aloha e. Hum? Ahoana tokoa aho izao no hikarakarana ny kara-panondronao e? Aiza ny kopia satria rehefa hisoratra ange tsika tsy maintsy ilaina izany e! Ary maninona raha alaintsika any amin'ilay niasako taloha ny kopiako e? Ay, eny e, tsy maninona fa alaintsika any izany e. Fa ndao mba hijery sarimihetsika aloha ry Noro fa ohatran'ny tsy hita mihitsy ity izay atao a! Andao e! Dia hoentina koa Fanja a? Aa, tsy olana izany ka, hoentina izy. Sady ohatran'ny misy film gasy tsara be mihitsy mandeha any hono ko. Andraso ary andeha hampiomana an'i Fanja e. Eh, ndao ary e. Tena nahafinaritra be ilay izy e, zany. Tsara mihitsy hoa, tena izany mihitsy. Mba tia zavatra nareo reto ka. Dia aiza koa? Marina e, nanenenako foana nijery an'iny film iny teo iny. Fa maninona e, film tsara be iny hono dia tsy tia mifaly. Ka film mampatahotra ko. Ee. Marina raha tsy saika nivadi-po aho nahita an'ireny olona kely be dia be ireny. Ny orona mihitsy ange no dodobako e. Ny ahy nefa mahafinaritra mihitsy mahita azy rehetra mifanaretsaka any anaty ala. Ary hitan'i Noro moa ilay iray ilay nisarakorako volo be iny? Hum, ajanony any izany resaka izany ka. Ajanony any sady ny andro ity efa alina nareo miresadresaka an'izany eo. Ary faly ity kay saro-tahotra a! Hum. Mangina hoa ka, ndao amin'izay hody e! Miavonavona be ne ny naman'izany tato ato e! Ah, Rado, manao ahoana aloha ialahy? Ary hitako moa vaky vava mihitsy ireny sipan'lah ireny taloha. Hay tena miavonavona mihitsy ialahy ty. Ah, hadalana ny retsy ny azy ireny e. Inona ny avonavonako io e? Za efa manana olon-tiana dia tsy afaka ny hiaraka aminy intsony lesy e. Marina aloha izay fa efa miboahana an'ireny zaza vavin-drano ireny tokoa ny toerana e. Elah letsy sy Rado aza miteniteny an'izany intsony e. Ohatran'ny lasa manonofy ratsy foana aho raha vao mikaozy an'izany lah. Manonofy ratsy ahoana ry ty ry Faly e? Izany hoa e. Ka aiza moa elah no tsy hanonofy ratsy e? Zaza vavin-drano ve lesy miara-matory amin'ny lako? Ajanony ihany izany resaka ialahy izany ka. Nefa izaho izao saika hilaza porofo amin'lah fa tena zaza vavin-drano io noron'lah io. Porofo inona l'ty izany ry Rado a? Ny vava noro mihitsy l'ty no nilaza fa izy mianakavy hono dia lava volo be daholo e. Inoako fa tsy kisendrasendra izany. Sendra tafahoana teny an-tsena izay mantsy no lasalasa ny vava noro. Ka ahoana ahoana ny hevitr'ialahy amin'izany? Ajanony ihany lesy izany ka. Hum. Aleo aho hiditra any am-piasana ka eo ialahy. Oay ry Noro, dia tena samy ve no nanome anao an'iny fotsiny? Ka io, io hitanao io izy io ko. Oay, rojo volamena, tena tsara be ange ilay izy e. Tsara be mihitsy. Tsotra be kia iny rado iny a! Dia ahoana izao no lazainao amin'i Faly? Ho lazaina ve hoe nomen'i Rado? Dia atao ahoana tokoa moa izany e? Ohatran'ny tsy sahy hiteny an'izany ako. Raha izaho koa aloha no toa anao, hum, tsy miteny ka. Sao hanahirana ko. Dia raha manontany fotsiny Faly dia lazaiko hoe novidiako tamin'olona ity. Fa dia inona tokoa aloha no mahatonga an'iny Rado iny hanome an'io zavatra io foana e? Ka tsy haiko mihitsy ry Fanja. Hum, ndao aloha hikarakara sakafo amin'izay tsika fa atoandro ihany ity ny andro ka. Fa elah ty moa zany no tena be mokondoha tsy maintsy miditra ato amin'ity lapako ity foana an? Ka ny tsy azoko ange hoe inona no ananakanan'lah tsy hiditra ato e? An? Zao ary e, hitan'lah ireo vehivavy be dia be ireo, azon'lah vadiana daholo ireo afa-tsy ry iray mipetraka amin'ny seza tsara tarehy ry ihany. Zay fa lasa an! Fa toerana inona ary ny ato e? Hatray ireto vehivavy isan-karazany, tsara tarehy be daholo ireto izy. Ndry, iny iny fa manatona ahy izy rehetra. Marina mafy, inona no ataoko e? Tsy handositra intsony aho aloha e. Fa inona koa ity hadalana ataon'ireto vehivavy ireto e? Marina tsy ho toro an'eto aho, marina. Manafosafo sy manorokoroka ahy daholo izy rehetra. Ndry, ary hitan'ilay iray iny fa tsy tia azy aho dia lasa izy. Ry lanitro ô, ary toa manidina ity izy, ary, ary lasa ratsy tarehy be indray. Olon'inona re ireto e? Iny koa fa nanidina indray, dia niova. Indray koa, oay, tena lasa daholo ireto zazavavy ireto nanidina. Teo anatrehako fotsiny izy rehetra no ohatran'ny hoe tsara ahy olona ratsy be daholo. Soa ihany aloha fa tsy roboka tamin'ireny e. Fa ry zazavavy iray ry no tiako na dia tsy hitako aza ny endriny. Hum, ho eny aminy aho ka na dia io harambato be io aza no niakarako, tsy maintsy azoko rangahy. Hatreto ihany fa ho aiza ialahy ity e? Voalazanao e! Ary tsy maintsy ho eny aho na dia sakananao aza. Fantatro efa hatramin'ny ela anie ialahy fa be di-doha e! Ka zao, hiady amiko izany lahy, an? Tsy matahotra aho fa samy lehilahy tsika e! Tairo ary e, inona ialahy? Tsy makaiza izany e, ialako fotsiny. Akapoko amin'io vato maranitra be io ny lohany ity dia vaky any, iny! Tsy moramora nanaovana an'izany e! Ka raha tsy atodika hoe akapoka fotsiny dia vaky. Alefaso any e! Dry, f'angaha reraka sady? Mahery mihinan-tsakay nga ranamana ka misaoaka sady? Fa ny ataoko aloha dia tsy maintsy mihanika ny harambato e! Zany loka tsy misy tsy ho azon'lah zany izy e! Ka ho hita eo e! Ka tsy hanaiky aly ty a! Kay, tena voatazony maro ny tongotro. Aleo aloha dakadakako, zay. Aleo enjera any ambany any sady efa avoavo izany misy anay izany. Mialà lahy e! Mialà lahy hoa! Kay! Zay! Kay! Ny lohako marina. Avotsory ny tongotro e! Tsy avotsotro letsy ty a! Tsy mahazo miakatra any izany lahy hoa! Iny ary ny an'lahy! Mafy loha loatra ka! Iny fa nianjera. Tsara ho azy zay ka. Tena efa kely sisa dia tonga. Io, io efa tazako manangasanga io izy. Faly a! Faly! Oay! Faly! Miantso ahy izy. Faly! Faly hoa! A? Faly! Efa maraina ny andro. Miherena amin'izay fa sao dia tara eo ianao e! Oay! Fa Hay moa Noro a, aleo tokoa hiarina ka. Fa maninona mihitsy ary faly ity e? Lasa ohatran'ny hafahafa be izany sa ve hoe hum, sao dia mba manao sipa hafa ary izy? Asa re. Hay, ohatra ny hitako eto sahady akia izany izy izany ry Noro a. Ee, Fanja koa. Aza mampitombo ny fitaintainany koa akia ndry a. Hono a, dia tena tsotra be aloha ve izany rafozanao izany e? Tena olona tsotra tokoa ry zareo ry Fanja. Hay kosa. Na ireo zobaviko sy rahalahiny Faly aza dia tena nandray ahy tsara. Hay kosa. Fa izaho a lasa saina foana hoe Mba hanao ahoana ary izany atao mariazy izany e? Dia rahoviana hono nareo no any ambanivohitra? Araka ny tenenin'i Faly aloha dia hoe afaka tapa-bolana sady amin'izay koa hono no hanaovana ny fangatahana any amin'ireo ray aman-dreniko izany. Hay e! Ohatra ny hitako eto izany lanonam-be amin'ny mariazinareo izany. Marina e! Enga anie tsy ho ela e! Izany an! ahoana tokoa ary e? Ohatran'ny hoe marina ihany ny voalazan'i Rado. Sao dia mba olona hafahafa tokoa ary ity Noro ity e? Sao dia hidi-kizo ary aho hanambady azy io. Dia avy eo hanonofy ratsy foana koa. Dia amin'ny fomba ahoana anefa no hisarahako aminy ka? Za koa nefa efa nipingapinga nitondra azy tany amin'i Dada sy Neny. Inona re no ataoko e? Aleo rangahy ho any amin'i Rado aloha haka hevitra dia sady izy rahateo mba namana akaikikaiky e. Aleo izay no atao rangahy. Tsy efa miteny an'lah ve aho fa olona hafahafa io noron'lah io an? Ka ny olana ange letsy Rado za tsy te hisaraka aminy e. Oltiry faly e. Ka na mampahory lava aza ve lesy ny fisiany dia mbola hiaretan'lah ihany e? Raha za aloha no ohatran'lah ateriko any ambanivohitra any io, any amin'izay nangalana azy avereno any io. Ka aleo aloha letsy hieritreritra aloha ka. Raha za na zavatra anankiray soso-kevitra ameko an'lah, anaovy toetra tsy zaka dia mandeha izy ny farany e. Tsy haiko hoe ohatra ve hozy izy ialahy hoe ampirafesina? Tsy vitan'izay fitondran'lah vehivavy mihitsy ao an-trano. Tena ohatran'ny tsy ho vitako letsy izany Rado ka kosika. Asa aloha ko, ze eritreritr'ialahy ihany io ko. Ny ahy aloha mba hevitra ihany izay a. Potika ihany ny fanantenako ry Fanja. Ary tena tsy namitaka ahy ny eritreritro fa hay tena manana sipa tokoa Faly. Tena tsy nampoiziko hoe i Faly no hanao toetra toy ireny e. Sahany ve ny nitondra vehivavy tato an-trano e? Tena sahany akia. Zao ny teniko amin-dry a, ny tokantrano fihafiana fa aza miala eto mihitsy n'inon'inona ataony e. Ka tsy hiala eto tokoa ary Fanja. Ho aiza koa nefa moa aho nandeha aza sady Izy tsy tapaka manome vola ihany. Ka na mahita aleha koa aza ianao, aleo mijanona eto ihany e. Izay mandeha ihany anie no vakivaky tongotra e. Izay mihitsy akia ry Fanja. Noro a, fa maninona hoa ianao mibongo maso foana e? Raha mba fantatrao mantsy Rado. Fa misy inona ry Noro? Ka ampirafesin'i Faly ange za e! Entiny ao an-trano mihitsy ny sipany. Oh ry Noro a! Hmm? Tena efa tsy tia anao intsony izy izany. Mba mieritrereta ihany aloha. Za nefa anie tena tia azy e. Eh, ny ahy aloha torohevitra aza no omeko anao e. Hoe? Raha za no ohatranao a, ampirafesiko koa izy dia mipetraka. Tsy hanao an'izany aho Rado a. Eh, dia hiaritra fotsiny eo ve izany ianao e? Eretako e, satria tiako izy. Eny e, ianao milaza fa tia azy, fa izy anie tsy tia anao akory e. Fa nahoana? Zany e! Noro a. Hum? Za anie tia anao e. Rado, ahoana? Marina izany ry Noro a. Tena tia anao ary vonona ny hanambady anao avy hatrany. Tsy Rado a! Kay! Mankarary ny an-dohako izany miresaka aminao izany fa hum, aleo aho hody amin'izay fa sao dia tara ny sakafonay ka. Mandra-pihaona ianao. Dia sahany ve ky miteny an'izany nefa i Faly namany? Hmm, manjary mahasorena ndraiky iny Rado iny ka. Zany tokoa. Tsy hiresaka aminy intsony aho ka. Ndeha ho averiko any aminy daholo ireo zavatra nividiany rehetrarehetra ireo. Ny ahy tsy maninona na tsy heverina aza e! Hum, tena marary anah akia izany ny lohako ry Fanja ka. Hum, aleo mihitsy aloha handeha hatory kely aloha ka. Mandehana e, aleo ataoko ny raharaha rehetrarehetra e. Faly. Amin'ny firy izao no tonga sahady izy? Ary toa tonga aloha be ianao izany? Ary tsy niaraka tamin'ilay vehivavy ka andraso raha rodiko resahana amin'izay. Faly a! Fa inona lazao mihitsy re izay tsy mety nataoko anao e? Ka nahatonga anao hampirafy ahy? Ny toeranao amin'ity trano ity mihitsy no tsy tiako e. Fa nahoana ry Faly? Maninona? Izany fotsiny e. Mandehana ianao mody any ambanivohitra ka. Faly a! Tsy nampoiziko ianao no hanao toy izao. Fa inona e? Hay ve rehefa vita izay nilainao tamiko tamin'ny nandritra an'izay dimy volana izay dia roahanao aho e! Lehilahy tsy vanona ianao. Ka tsy nampoiziko hoe zazavavindrano ianao e. Raha tsy izany tsy notehiriziko tato an-tranoko. Maninona ry Faly? Izany e. Zazavavindrano ahoana? Teniteny foana ianao. Fa inona indray ary ianao e, an? Inona? Mazava ry Faly a, tena mazava. Tsy tia ahy intsony ianao fa izaho no adala mbola mijanona eto ihany. Aleo handeha. Moa ve azoko entina ireo zavatra rehetra novidianao ho anah ireo? Eto daholo ihany ireo e. Misaotra. Fa, fa angaha izao andro efa hariva izao no handeha ianao e, an? Tsy raharahanao izany e. Fanja! Fanja! Aty aho e! Avia Fanja ampio aho. Aorono ny entako e. Fa maninona i Noro mitomany e? Fa angaha tena ndroany fana ianao? Ndroany aho e. Tena lehilahy tsy vanona. Hum, miangavy anao ry Noro tsy hihetsika eto ianao amin'ity andro efa alina ity e. Aleo tokoa ki rahampitso marina ny mandeha ry Noro a. Ao aorono ny entako ry Fanja. Eh, Makanisa aty ianao ry Fanja rehefa avy eo e. Eny tompoko. Noro a, hanatra anao hatrany aminareo aho a. Dia mba hitako ny misy anareo dia rehefa misy fotoana aho dia mankany aminao. Eny e, tsy maninona e. Eh, Fanja! Fanja! Ahoana tompoko? Midira vetivety eo ianao, avia. Ah, ento. Reto, reto vola reto mba omeo an'i Noro e. Zay, eh, zay dia mandehana amin'izay ary e. Inona lazainy anao teo? Ireto ny volanao e. Tsy niteny ankoatran'izay izy. Esy. Fa izao ve ianao vao tonga ry Fanja a? Eny tompoko, ary saika haka ny entako aho tompoko. Fa, fa angaha tsy azo ato intsony ianao ka? Eny tompoko. Hum. Miangavy anao aloha ry Fanja, mijanona miasa ato fa ampitomboko ny karamanao a. Ho sahirana rery ato aho raha handeha ianao, marina e? Aleo ho sahirana any, ary za angaha miteny hoe saraho Noro. Ka ahoana ry Fanja, ekenao ve izany a? Fa saika adinoko tokoa azafady e. Azafady vetivety aloha e. Ireto hono mba omeo an'i Rado namanao. Rojo volamena no anatin'ity boaty tsara tarehy ity a. O, omena an'i Rado? Fa, fa inona ny antony ka? Takatry Noro anefa mitady hanodikodina ny sainy amin'ny fanomezana zavatra isan-karazany Rado e. I Rado namanao izany. Dia aleony averiny ireny amin'izay hono tonga saina tsara Rado e. Hay ve nisy an'izany e? Maharatrako ialahy ry Rado a! Mila fanazavana. Fa ho aiza ianao e? Za anie e! Aa, miangavy anao aloha ry Fanja. Andraso eo ihany aloha ny trano, andraso eo aloha. Oay, miritina toy ny biby masiaka izy marina. Dia gaga hoe iza mitady amin'ity andro alahady harivako. Mipetraha aloha ialahy, mipetraha lahy. Fa angaha ialahy moa no tompon-trano ka ialahy indray no mampipetraka ahy a? Inona moa no antony nanomezan'i lahy Noro an'ireto korotan-javatra ireto ka an? Korotan-javatra inona e? Ireo e! Sakaiza manody ialahy ry Rado a! Hay nitadiavin'i lahy nirebirebe ny Noro. Hendry anefa letsy izy ka tsy azon'i lahy. Matoa koa namerina an'ireo zavatra omen'i lahy ho azy ireo. Inona mihitsy no tena ao an-tsain'i lahy ity ry Rado an? Miteny moramora an'i lahy, mandeha any lahy, mandeha any lahy hoa! Ary tsoriko amin'lah koa fa na zaza vavin-drano inoninon'inona dia tiako foana e! Za nadala no nirebireben'lah fotsiny teo. Tena ifonako ry Fanja, lelafiko ny fahaladianao e! Andao any amin'ny misy an'i Noro tsika haka azy any e! Lavitra be nge ny misy azy e! Sady amin'izay mandeha anaty kirihitr'ala anie ny lalana makany e! Hum, tsy maninona izany ry Fanja e! Te hahita an'i Noro aho, tena te hahita azy mafy aho, malahelo azy mafy mihitsy ange izao ry Fanja e! Vao dimy andro anefa ange izay no nandehanany e! Hum, andao ry Fanja, na hanofa fiara mihitsy aza tsika handehanana any, tsy maintsy tonga any e! Lasa aiza izy teo? Iry miresaka amin'i Bera zokinao ry e! Fa tapa-kevitra ny hiverina aminy ihany ve aloha ianao e? Raha tsy izy sy ny ray aman-dreny mangataka aty tsy hiala aty intsony aho ry Fanja. Tsy hitanao moa fa rediredy anie ny azy teny ambony fiara izany e! Izany? Hum, eh, iny eny fa tamy ry zareo e! Ry Noro a! Dia tamana aty hono ny valolahako ry Noro a! Hay! Tena mahafinaritra tokoa aloha aty e, tena marina e! Ary Fanja ve mba tamana e? Edrey! Mba ento mijery tanàna koa izy ry Bera a! Ndao ary e, za anie vonona foana amin'izay aleha rehetra e! Hi! Fa mahafinaritra be ny anadahinao iny ry Noro ka. Zany? Ny fianakavianao rehetra koa tena mahay mandray tsara e. Fa ahoana aloha e? Ahoana hozy izy ry zareo tamin'ny ianao tonga taty ka? Za angaha sahy nilaza hoe nanambady a? Fa ahoana kay? Ireo olona niasako taloha koa natahotra angamba dia tsy sahy niteny hoe tsy tany aminy intsony aho. Noro a! Mitana alahelo amiko ve ianao? Nalahelo mafy loatra aho aloha e. Nefa na izany aza tsy mitana alahelo aminao aho. Tena ataoko anatra ho ahy ny namana ry Noro a. Tena tsy mila namana intsony aho, marina e. Raha araka ireny lazainao tamiko ireny dia te hiaraka amiko izy dia nanao an'izay hampisarahana antsika. Izay mihitsy e, tena hitako hoe nitsiriritra anao izy. Ndre mandeha izay nge izy nahaloa-bava hoe fa nahoana hono aho no mahazo sipa tsara foana. Tena ahavitana zava-dratsy tokoa aloha ilay fitsiriritana e. Ary eto aho vao tena tonga saina ry Noro a. Ny amin'ilay nofiko. Ny amin'ilay nofinao? Nisy an'i Rado foana ange ilay nofiko e. Mahagaga tokoa izany an. Ary efa azoko nofy mihitsy izany zavatra ataony izany fa za no ohatran'ny tsy tonga saina hatramin'izay e. Tantarao ve izany nofinao izany e? Tena ohatran'ny hoe niseho vatana mihitsy i Rado e. Nanakana ahy izy. Ary ny fiarahana aminao kay ilay izy. Nefa tsy nahasakana ahy mihitsy aloha Rado e. Dia resiko izy. Izany hoe tsy nahatanteraka ny teti-dratsiny izany no tena marina e. Dia ho tafakambana ihany tsika ry Noro a. Satria lavo izany ilay mpisakana. Eny e, henoy anefa ho tantaraiko anao ilay nofiko e. Tsy miala ato an-tsaiko mihitsy mantsy ilay izy hatramin'izao ko. Arahabaina tonga soa amin'izany Antananarivo ry Bera a! Hitako faly ery nge Fanja nahazo namana amin'i Bera e! Za koa aloha tena faly nana-namana amin'i Fanja e, marina e! Eh, dia anjaranao indray izany izao ry Fanja ny manoro an'i Bera ny ato an-trano rehetra e! Eny tompoko, andao ry Bera a! Tena hum! Ô ry Fanja, sambatra ihany Kalanoro nahazo vady mpanan-karena nefa tena tsotra an! Miadana mihitsy aloha izy e! Ka Hanasa kibo tsara aho zany aloha amin'ny mariazin'i Kala Noro io an! Ahoana koa ny fomba hanasana kibo ry Bera? Ô ry Fanja, Hein? ny fanaonay ny manko rehefa any ambanivohitra an, Hein? rehefa misy raharaha goavana sahala amin'ireny, Hein? dia roa na telo andro mialoha alohan'ilay fihinanam-be dia tsy mihinana sakafo mavesatra mihitsy. Hay ve? Hein? Dia izay izany ilay hoe manasa kibo? Trano mihitsy ko. Eny e, fa atoroko an'i Bera amin'izay aloha ny ato an-trano rehetrarehetra e. Marina tokoa izany. Efa fomba mihitsy mantsy ny ato e. Ka sao dia ny hevitra fivoahana indray no idiran'i Dray, Bera. dray, dray ratsy be izany a. Ka ahoana, tamana tsara ve ry Levaly a? Ah, tamana tokoa moa ka. Dia hono ary Faly a? Dia anareo ve izany ity trano goavana be ity ka? Izany tokoa aloha e. Hay! Novidiako mihitsy izy ity ny tena marina e. Hay ve ianao ato ry Bera? Fa, fa nitady ahy angaha Kalanoro ka. Ka saika hanontany aho hoe rahoviana moa izany no tsenaina ry zareo any ambanivohitra e? Koa tsy hoe dimy andro alohan'ny mariazy akory ry zareo no tonga fa, fa angaha adinonao sahady ry Noro a? Ah, tsy tadidiko fotsiny ka. Aleo izay sy Fanja no hitsenan-dry zareo e. Mety izay sa ahoana ry Faly e? Izay aloha e. Ah, za koa aloha hiaraka aminareo ka. Ka maninona koa raha mandeha ry Kalanoro a? Ka dia tsika efatra izany no any e? Eny oa. Dia ahoana moa izany ry Faly a? Avy any amin'ny ray aman-dreninao izany ianao no miainga sa ahoana? Ka tsy aleo ve manao an'izany e? Toy izay hoe ianao no any ambanivohitra. Asa, tsy haiko sa ahoana hozy izy ianao ka? Ee, marina aloha izany e. Sady ireo fianakaviana koa efa nafarana ho aty daholo. Manahoana nareo roa kely? Rado? Hay ialahy indray ity. Avy niantsena angaha nareo izany e? Ie, avy niantsena tokoa izahay. Zao lesy ry Faly a. Fantatro fa mbola tezitra amiko ngamba ialahy. Tena ifonako lesy ny tsy nety nataoko a. Tsy afenina an'lah fa nanana saina ratsy tamin'lah mihitsy aho. Be fialonana angamba raha izay no azo ilazana azy e. Fa ny angaviako an'lah dia aza ampahafantarina ny mpiasa lesy ireny nataoko ireny e. Tena afa-baraka aho. Ary matokia elah fa tsy hanao an'izay lasa rehetra izay intsony aho ary aoka lesy ho mpinamana ihany tsika. Ka za ve moa letsy maninona e? Io kely ity izay manao ny tsy mety ihany ny idiran-doza e. Eny e, tsoriko amin'lah aloha fa raha lehilahy hafa no teo amin'ny toerako a, ngamba dia ady tsy vita no nataony tamin'lah. Fa dia mamela an'lah aloha e. Nefa oka tsy hoe ho amiko ihany fa amin'ny olon-kafa koa dia aza mialona na miady ny anjaran'olona izany letsy e. Dia mbola mamerina ny fisaorana an'lah lesy ry Faly e. Dia ho avy hanatrika ny mariazinay ve izany ianao Rado? Raha ohatra kosa ve asainareo ve dia handà e? Eny letsy a, tongava fa tsy diso anjara ialahy na dia tsy misy taratasy fanasana intsony aza. Sady ilay izy ange tsy any amin'ny hotely no atao fa ao an-tranonay sy Noro ihany e. Ay kosa, eny e, dia eny e, mbola mamerina ny fisaorana hatrany e. Dia tanteraho soamatsara ny fanambadianareo. Izay aloha fa lasa e. Afaka dimy andro anie izany Rado e. Eny e, efa fantatro ihany izay, mandra-pihaona aloha. Eny ary e, mandra-pihaona ary e. Fanja, tena tsy manonofy intsony aho. Ie, tanteraka izy izao e. Efa saika voasapona tokoa izao nofinofinao izao a. Ha, saika tsy natao mariazy indray kala Noro. Taiza indray aloha no nahazahoana an'ity kala Noro kala Noro ity e? Ihi, i Bera ihany no mampianatra an'izany. Aza eo imaso an'i Faly no miteny an'izany fa tsy tiany a. Marina. Rehefa tsy zazavavin-drano ve hono an dia kalanoro indray. Be rehefa zatra aza tsy hitany izay anaovana azy fa maika fa nareo fa tandremo. Tsy efa ho tonga tokoa moa ry zareo izao? Fa ahoana aloha ny fahitanao ahy amin'izao ry Fanja an? Tena tsy hitako intsony izay ilazana azy e. Izany ve? Tena mahay aloha ilay nenitoan'i Faly nanamboatra ny volonao e. Ka mpanao volo ange ny asany e. Hay ve e. Mandrosoa e. Hay ve Bera e. Za ihany e. Hono ary Fanja, Mba mba metimety ve zao paozipaoziko zao aloha e zao? Tena mety ka, tena mety. Mety ve ry Fanja? Ianao tsy mba miteny a. Mety re e. Manao ahoana Fanja? Ah, tsara fa ianao manao ahoana? Ohatray. Ary toa taitra be ianao nahita ahy. Ka tsy nampoiziko hahita anao tsinona ko. O ry Fanja, ireo daholo ve ny fianakavian-dry Noro? Ie, ary toa fantatrao avy hatrany fa ahoana? Ka zato fiainginy ne no manambara an'izany e. Fa zao aloha e. Hmm? Ay tena tsara tarehy be ianao ity ry Fanja. Zany angaha? Tena marina e. Mahafinaritra be ery ianao bolangilangina nefa maranidranitra. Voafaritra tsara daholo mihitsy ny bikanao anatin'ity robe mavokely ity e. Zany a! Nefa anie jereo ny faingon'iretsy havan'i Noro e. Maninona? Loko telo miavaka indrindra no tazana eny amin'izy mianakavy. Maitso kely, mangamanga ary mena midorehitra. Ry Fanja, ary taiza ianao? Za mitady anao hatraiza hatraiza an! Ka ity aho zao ry Bera a! Andao raha ilainao ahy e! Andao! Ny raiko io zany izy tia paoziny, lobaka manga be, pataloha menamena be. Fa nahoana no tadiavinao eran'ny trano e? Ka te hiara-handihy aminao aho e. Ndao fa entiko handeha amin'izay tsy, amin'izay hira izay ndao. Ireo anefa ange misy tovovavy be dia be sady tsara tarehy e. Oh Fanja, ianao mihitsy no tiako. Satriko foana hahita anao sy hamihana anao toy izao. Ah, aza foinina mafy aho fa sempotra aho ka. Oh Fanja, mahafinaritra be ianao. Izay fa tapitra ilay hira. Mbola. Ry Fanja, andao hiara-handeha isika, haingana ianao. Andao e, andao. Andray, hay ve ka tena mahay mandihy toy izao ianao ity ry Fanja e? Tsy nampianarina fa tonga dia mahay e. Tena mahay lesy ialahy chérie a. Miodina atsy dia miodina aroa dia mianjery eo. Azafady ange ry Fanja e, avy eny ianao e. Nandrasan'ilay raha ity mihitsy ho tapitra ilay hira nanatonany ahy. Marina raha tsy nialana fotsiny i Bera. Hatsiaka be ny ety ivelany ety izany e. Avy eto anilako eto viniko dia mafana e. Lazao haingana izay lazainao e. Hum, tsy misy inona akory fa mba te hiresaka aminao fotsiny ako. Hay, tsy misy dikany akory ny antsoina hafa, aleo aho hiditra ka. Fanja, mipetraha aloha ianao. Aa! Oh, Fanja, mipetraha a. Tena tiako anie ianao e. Marina anie izany ry Fanja e. Hum, tsoriko aminao Rado a, efa manana olon-tiana aho, ary tsy hampirafy azy velively e. Marina ve izany ry Fanja? Iss, Iza izany? Hum, ataonao inona e? Ary aleo handeha fa sao harary fo eo izy mahita antsika miresaka toy izao. Fanja, Fanja hoa! Andray, lasa izy marina. Fa naninona koa ary aho niraiki-pitia tampoka tamin'i Fanja vetivety teo e? Dia tsy haiko mihitsy. Fa, fa naninona tany ivelany tany nareo ry Fanja? A? Mandrebireby izany raolona a! Iza ka? Hum, raha tonga eo iny lehilahy iny ry Bera ka mangataka ahy hiara-mandeha aminy, dia lazao hoe mbola hiara-handeha izahay hoe. Hum, hay ato daholo nareo. Miresaka an'ilay zava-misy tamin'iny mariazy iny re izay e. Hay, haino aho fa miresaka an'izany tokoa. Dia nanontany ahy Rado tany am-piasana hoe iza hono ny lehilahy miaraka amin'i Fanja fa tiany be nge hono Fanja e! Lazao azy ry Fary fa ilay anadahin'i Noro hono hoe. Fa nga. Eny tompoko! Hilanonana indray isika atsy ho atsy e! Tena tsara izany ka! Dia tokony hijanona aty nge izany ilay valy e! Ka raha misy asa ataoko ve tsy maninona ka? Ah, aza matahotra fa hitadiavako ianao hoe inona ny olana amin'izany e. Za aloha dia tsy tia olona toa an'i Rado ireny ary Faly sy Noro a. Zany? Mm. Mainka fa raha hitany koa ny fa- fianakaviako angamba tsy toy ny fako no anaovany azy. Fa tena nahafinaritra aloha le valy ny mariazinao sy Kalanoro teo iny a. Eh. Ho tsaroana hatrany anie ny mariazin'i Kalanoro iny e. Zany mihitsy. Eh, nisehoan'ny soa mahafinaritra sy ny mampalahelo. Nampalahelo tokoa ny nijery an-dry zareo nody any ambanivohitra e! Mbola malemilemy teto daholo fa nihinana ny tsy fihinana. Ah, aiza kosa? Fa aiza kosa ry zareo a! Aza atao an'izany kalanoro izany intsony Noro e! Fa, fa angaha tsy tian'i valilahy izany e? Bera, efa aty an-drenivohitra tsika, dia aza atao an'izany intsony ny fiantsoana ahy. Eny ary ry Noro a! Izay haiko. Nifarana teo ary ilay tantara indray miseho nosoratan'i Soza Marie Yolande. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Ny mariazin'i Kala Noro.